Faly miarahaba anao any an-tokantrano manaraka ny météo-ntsika. Raha ny sary azo tamin'ny zanabolana tamin'ity anio ity, nandrahona ny andro, nisy ny herik'andro tamin'ny afovoan-tany, nisy ny orana tany amin'ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy iny. Ny antony moa izany dia ny fisiana avaratraza mbola somary natanjaka izy izany tamin'ity anio ity, fa rahampitso kosa dia efa tombanana efa mihalefy tsikelikely aloha izany izay avaratraza izay, indrindra ho an'ny afovoan-tany. Tsy dia hisy fiantraikany loatra, manomboka mipetraka ihany koa ny zavona araka izany ho an'ny afovoan-tany hatrany. Ho hitantsika rehefa avy eo ny tena Mahakasikasika an'izay fa ny any amin'ny tapany avaratra atsinanan'ny Nosy iny mbola somary miandry an'ny orana miatoato hatrany aloha ny morontsiraka ary ny herik'andro any ilany atsinanan'i Sofia sy ny any amin'ny faritra Alaotra Mangoro iny izany. Raha ny antony mahatonga ny zavon-tany hipetraka aloha izany dia ny fanatonana rindrin-drahona ato atsimo andrefan'ny lakandranon'i Mozambika izay mikisaka tsikelikely aty amin'ny ilany atsinanana aty izany izay rindrin-drahona izay. Toy izao ny toetr'androntsika alohan'ny rahampitso vao maraina dia mbola hisy loha ny orana araka ny efa natsidika teo ny any amin'ny faritr'i Sava sy Analanjirofo ary ny faritra Atsinanana. Mandrahona rano herika kosa ho an'ny ilany atsinanan'ny faritr'i Sofia sy Alaotra Mangoro ary ny afovoan-tany dia tombanana misy ny zavona ho an'ny faritra Vakinakaratra mitatra mankany atsimo izay ka hatrany amin'ny faritr'i Ihorombe any. Raha ny ampitso tolakandro dia mbola saika mitovitovy amin'izay ihany aloha amin'ny ankapobeny satria dia mbola any amin'ny tapany avaratra atsinanana hatrany no misy ny oran'andro. Ny ambiny kosa dia ny masoandro aloha izany no manjaka raha ny eto Madagasikara ankoatran'izay faritra avaratra atsinanana izay. Ny maripana vao vinavina ho an'izay rahampitso izay, tsara hiverenana kely aloha tamin'ity androany ity izany, teo amin'ny 13 degre tamin'ny faritra Analamanga ary 10 degre ny Vakinakaratra, 8 degre tany amin'ny faritr'i Matsiatra Ambony fa rahampitso dia tombanana misy fidinana aloha izany izay maripana ambany indrindra izay satria dia eo amin'ny 4 degre celsius eo izany izao ny maripana vinavina any amin'ny faritr'i Vakinakaratra ary 10 degre ho any Analamanga, 8 degre kosa ho an'ny faritr'i Matsiatra Ambony. Ny any amin'ny ilany atsinanan'ny Nosy ihany koa dia eo amin'ny 23 ka hatramin'ny 25 degre celsius eo izany ny maripana amin'iny morontsiraka atsinanan'ny Nosy iray manontolo iny. Ny any amin'ny ilany andrefana kosa 30 ka hatramin'ny 31 degre celsius. Ny tendrony avaratry ny Madagasikara 28, 27 degre celsius eo ny maripana vinavina ho an'izay rahampitso izay. Ho an'ny andron'ny sabotsy dia mbola saika mitovitovy amin'izay hatrany aloha ny vinavinan'ny toetr'androntsika satria dia mbola misy hatrany ny zavona ho an'ny afovoan-tany saingy somary atsimotsimo kokoa izany ny mety misy an'izay, izany hoe manomboka any amin'ny faritr'i Amoron'i Mania ka hatrany faritr'i Ihorombe no miandry an'izay zavona vao maraina izay. Ny aty amin'ny ilany avaratra atsinanana kosa mitohy hatrany ny orana, ny ambiny dia maina hatrany aloha ny andro. Raha ny mari-pana vinavina ho an'izay andron'ny sabotsy izay hatrany dia eo amin'ny 6 degre ka hatramin'ny 11 degre celsius eo ho an'ny afovoan-tany ary manodidididina ny 25 degre, 24 degre ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy, raha toa ka 28 ka hatramin'ny 32 degre celsius kosa ny mari-pana vinavina any amin'ny Ilany andrefan'i Madagasikara. Raha ny toetr'androntsika ho an'ny andron'ny alahady dia mbola misy hatrany loha ny tandrifin-drahona mety mipetraka any amin'ny morontsiraka Sava, Analanjirofo ary Atsinanana. Ny ambiny kosa dia ny masoandro no manjaka amina faritra maro izany eran'i Madagasikara. Ny maripana ho vinavina ao anatin'izay dia eo amin'ny 6 degre ka hatramin'ny 12 ny ambany indrindra ho an'ny afovoan-tany ary miakatra 20 degre aloha izany ny tombantombana ho an'ny afovoan-tany. Ny morontsiraka atsinanana kosa misy hatrany amin'ny 26 degre any amin'ny faritra Alaotra Mangoro sy ny any amin'ny faritra Analanjirofo, torak'izay koa ny faritra Atsinanana ary ny any amin'ny faritra Anosy. Ny any amin'ny ilany andrefana misy tafiakatra hatrany amin'ny 33 degre celsius ny any Besalampy any ary ny ambiny kosa amin'ny ankapobeny tsy dia miova firy, izany hoe mbola mijanona 28 degre ny any atsimo andrefana sy ny any amin'ny tendrony avaratr'i Madagasikara. Izay ny meteo antsika tamin'ity anio ity. Rahampitso indray fotoana manaraka, veloma.